Eo, ao, ataovy eo ny tanan'lah. Hum, tsy atao, mitsangana, mitsangana lah. Mitsangana, mitsangana. Izay dia eo aloha mandra-paha. Hum. Aloha ataovy ohatr'izao. Izao, ataovy lahy eo. Izao. Aza, aza lany ny teo. Ny tanana, ataovy ambony. Izao. Eo ihany aloha. Eo fotsiny aloha. Hazavana amin'ny kianja ary sambany milalao amin'ny andro alina etsy Mahamasina. Ataoko hoe sambany ihany fa eny mety efa nisy fa tsy dia tena tadidy fa saika andro atoandro foana fa noho ny fisian'ity kianja vaovao ity dia afaka milalao ary ity ny lalao atao hoe amin'ny andro alina tamin'ity sokajy ity fa ny ny tonga saika andro atoandro avokoa amin'ny ankapobeny dia centre Mipetraka amin'ny manomboka tsy hoe tsy dia misy mpilalao ny fahitana azy ny andaniny sy ny ankilany. Fa misy any ambany any. Ho an-dry zareo Congolais moa dia mbola Joe ihany koa. Ary Joel Joe izay mpiandry tsato-kazo, ny vodilaharana, Mozinga Glody sy ry Shedrack Larravida Akoro, ry Motosamy aty amin'ny havanan'ny kianja aty. Griffin. Zao, aza ahetsiketsika eo aloha. Fizarana faharoa ity izay heverina fa hanome aina hatrany sy hampitombo ny herijika antsika ao anatin'ity fizaram-potoana faharoa ity. Izay no zavatra tsikaritra aloha izany fa dia lasa aloha ny centrage antsika Malagasy amin'izao fotoana izao raha oharina tany amin'ny lalao mandroso dia mety kokoa ny fiarahana na ny samy mpanafika na ny aty amin'ny savodrana fa injifa izay nahazo Ho an-dry zareo Congolais moa izany efa misy miditra ihany koa ny laharana fahafolo ho azy. Samuel Bastien ho an'ny Congolais no miditra amin'izao fizaran-taona faharoa izao fanafihana Malagasy ary amin'ny Voavy Paulin ary dia manao une deux eo akaiky eo Voavy Paulin. Voavy Paulin no miala. Voavy Paulin miala, soran'i Arnaud. Tena Voavy Paulin no tazako teo iny. Lasa ny fanafihana ho an'ny Congolais mamitapitaka. Avereno kely indray mandeha dia miverina aty amin'ny vodilaharana ankavian'ny Congolais Mokoko Amale. Loha laharana any aloha any dia tonga maka zany mora tsy taitra tsy mora tsy taitra tsy maika manipy an'izany eo akaiky eo i Mathias. Mbola Mathias dia Mathias Randriamamy. Rava ny fanafihana Malagasy. Tongotra ny aloha anefa dia voadona ny tongotra Malagasy amin'ny baolina izany aloha. Mbola taverina eny amin-dry zareo Congolais. Dia manary touche ho an-dry zareo izany an! Ho an-dry zareo izany an! Touche-n'ny Congolais izany eh, ya! Touche-n'ny, nahazo touche ny Congolais. Navoakan'ny asa na Mzerveny teo sa la touche an! Fanafihana. Congolais dia mi-temporiser ny baolina aloha. Miandriandry, manolotra ary havanana ary dia iadivanao ny baolina. Touche ho an'ny Malagasy. Touche ho an'ny Malagasy. Manipy touche. Touche. Efa lasa eo akaiky eo ihany aloha. Aty amin'ny tanintsika aty dia miakatra any aloha any dia lasa ny fanafihana malagasy. Miakatra Rayan aty aloha aty jerijery olona. Horakorak Mahamasina. Centrage. Nefa dia mbola maka an'izany baolina izany tsy taitra Metaniry. Centrage ao aloha ao nefa dia tolotra Congolais no mitrapaka maka an'izany. Valim-panafihana. Congolais indray mihazakazaka aty amin'ny tanintsika aty. Manelingelina azy ao ny hery metanira sy ny namany ary dia rava ny fanafihana Congolais tous. Tsia, aty amin'ny tany tsy tous. Taraiky ny sary, harena avy any an-kianja ary. Congolais dia tolotra milamindamina ho an'ny vodilaharana Congolais izany rehetra izany ary Rayan no manelingelina ny baolina tao haka ny baolina ho antsika Malagasy. Tsy azo tsara izany tahaka izany e! Voaka ho troso antsika Malagasy. Voaka ho troso antsika Malagasy. Miparitàha nareo izy Rabesandratana. Miakara aty aloha fa tsy ampy olona aty aloha. Voaka ho troso Ngoda Mozinge. Lasa ny trosin'ny Malagasy. Metaniry. Tolotra any aloha any. Dia idivana ny baolina miakatra ny Malagasy aty afovoan'ny kianja aty. Mety tsara mihitsy ny tolotra ao amin'ny Rayan aty aloha aty nefa dia voa goal aty amin'ny mpiandry tsato-kazo. Tsy mandray tanana ianao an! Miakara hoy Joël Kiasoba. Mbola tsy handaka Joël Kiasoba. Ndana mipetraka ery. Gasy zany. Miakatra voatsirika teny an-tongotsika zany baolina zany. Mbola iadivana. Nandeha io niampy tsara. Coup franc. Coup franc malagasy. Coup franc malagasy. La Toussaint. Efa lasa ny coup franc-tsika. Miakatra i Bapasy. Miakatra i Bapasy. Eo akaiky eo ihany. Manavatsava ny kianja. Aty aloha aty nefa dia taraiky ny tongotra ao. Mamerina any amin'ny Joël Kiasomba. Hazakazaka. Sesilany hatramin'izay ny natombohan'ny fizaram-potoana faharoa izay, minitra faha-50. Dimy minitra niatombohana. Anipitosy. Akoloababa. Verina ray aman-dreny tsy pitosy. Ohatran'ny hoe averina ny service raha atao tsy hoe volet. Atsipazo. Hoy ingahy mpanazatra. Lasa ny fanafihana nefa dia rava ny vodilaharana malagasy izany fanafihana izany. Iadivana ny baolina. Tongotra malagasy. Aty amin'ny havanan'ny kianja aty. Metaniry. Mandaka Metaniry ary amin'ny havia ary. Alefa! Nefa dia rava ny vodilaharana Congolais izany. Ngoda Muzinge. Ary nanary azy ho tosy tsy ankiandriandry ny Malagasy. Vava. I Bapasy. Merina ato dia miakatra ny Malagasy aty amin'ny ilany havian'ny kianja Centrage loha Congolais Griffin loha Congolais Valim-panafihana mitsoka kiroko Tany maka sary. Coup franc ny Congolais tsy ampiandriandry mandaka izany Nathan dia avereno izy ingahy mpitsara, avereno ingahy mpitsara. Lasa ny fanafihana Griffin. Ry zareo Congolais hatrany no mitazona ny baolina aloha izany amin'izao fotoana izao, mamerina aty amin'ny vodilaharana aty izay vao mampiakatra an'izany baolina izany. Manelingelina ao aloha ny mpilalao ny Barea, malalaka tsara. Ny vodilaharana Congolais mampiakatra hatrany an'izay baolina izay ho an'ny Léopard ao anatin'ity fizaram-potoana faharoa ity. Mbola samy tsisy nitoko aloha izany raha ny fizaram-potoana faharoa. Isika hatrany kosa no manatombo amin'ny isa iray. Afaka milalao tsara mihitsy aloha izany ry ry zareo Congolais. Izany betsaka be an'i Joël saingy misy fahadisoana ihany koa, misy Fansiana atao izay mivadika coup franc ho an-dry zareo Congolais. Coup franc izy ireo izay manatombo hatrany aloha anatin'izay fahadisoana izay. Aza tokony hitandrintandrina ihany isika amin'ny fisiana coup franc tahaka izao fa raha ny statistique tany amin'ny fizaran-taona voalohany aloha tsy dia nisy natahorana firy ny tifitra ho an-dry zareo Congolais ireto. Dia miverina indray ilay fotoana very eny ambony kianja ary zareo Congolais rehefa misy voadona ohatr'izao dia somary somary mandanindany andro izay mangataka karatra ny dikan'io. Raha ny fahitana tany amin'ny lalao tamin'ny lakamisy nisy tahaka izao an, tao alohan'ny nahazoana ny penalty dia Ingahy capitaine d'équipe zany e! Dieu merci. Dieu merci Mbokani ilay Ohatran'ny ma- Ity ilay nolazainao hoe mampatsiahy an'i Rigobert Song ilay mpilalao Ya. Camerounais Ilay coupe. nampitolondrina. Na mivantana ihany koa Ny ary. taovolo. Na mivantana ihany koa ary manamanam-batana ihany ity kapiteny ity. Dia coup franc ho an-dry zareo Gasy aloha. Zay fair play. Anisan'ny coup franc tsika Malagasy. Tsika Malagasy. Babasy. Babasy miakatra aty aloha aty. Dia Fabrice. Tady amin'i Fabrice. Verina aty amin'ny Babasy. Ao vodilarana afovoany amin'ny Bayer. Dia miverina Babasy. Tolotra ao. Verina Babasy. Bayer. Mamadika baolina amin'izay isika Malagasy. Voninkazo. Efina. Ya, dia mbola manao mamezivezy baolina ao aloha izany hatreto i misy mpilalao malagasy manomboka manindry izy ireo ka mbola tandremo izany fa dia voatsiantoka tao lasa daka be ihany aloha fa tsy misy n'inona izany fa reny raha vao misy tandrevaka misy hirika kely a dia mahazo hirika toy ireny ry zareo congolais a sy dia tsara ny toy ireny aloha fa mila mailomailo ihany aloha ny vodilarana mba hitazonantsika ilay isa izay mety hampiakatra indray aloha izany isantsika malagasy fa izany ihany koa no misy valim-panafihana ho an'ny Bale izay mitady aty aloha ity fa dia ravan-dry zareo congolais tao aloha miady an'izany baolina izany hatrany isika tamin'ny alalan'ny Boe fa tsaingy dia voka touche haingana be ny tsipitosy ho an-dry zareo congolais ireto a! Izy ireo izay mihevitra ny mbola hanasara an'ity lalao ity aloha fa dia tsy hanaiky mora an'izany ihany koa isika malagasy ao ampovoan-kianja ao. Mamadika ety amin-dry Metanira dia mamerina any amin'ny Bapas. Izay vao mamadika ary amin'ny ankavian'ny kianja ary Bapas saingy dia Congolais no mandray an'izany baolina izany. Maka moramora tsara mihitsy tady an'i Samuel. Samuel Ratany. Dia afaka milalao tsara ny azy ny vodilaharana. Zay vao miakatra isika Malagasy ihany koa e, tokony manindry an'izany baolina izany fa misy fanafihana ao anaty surface de réparation saingy tsy misy Tsara ho an'ny Malagasy. Tsy misy tsy misy mpilalao congolais Tsisy tao aloha nanaraka. izany, tsisy nanaraka ny Tsisy baolina. nanaraka. Miala Poussin. Ny any ah, oui. La Poussin izay tena nilalao tokoa moa tao anatin'ity lalao miverina ity a. Ny any Vohibe koa dia manaraka ny televiziona malagasy tsara mihitsy manomboka amin'ny Barea Port Bergé torak'izay ihany koa araka ny dia ny ao Antsirabe. Be loatra ny Tamor. fotoana very. Ka soa ihany fa mitazona iray intsony. Isa telo moa izany efa eo am-pelatanana fa ny hitazomana an'izay no asakasaka. Eny soa ihany ihany koa fa mba onerana tsara ihany any amin'ny fotoana fanampiny ny fotoana lany toy izao fa zareo manomboka misotsoka ihany koa ny mpijery eto Mahamasina aloha hoe batao, batao ity ilay nolazaiko teo aiza ny placard tonga dia bataina fotsiny dia avoaka. Izany Fabrice. Fabrice. Miomankomana. Ny eny Ambohitrarahaba. Mampita hatrany tsika ny replay manontany no raiza ny replay. Ny sary raintsika dia sary milatsaka. Ino no tena henjana tao? Le sary vidiana. Le sary vidiana no ampiasaintsika. Natetitetika voa mihitsy ity kapitenin'ny zareo congolais ity ka sisisy a! Raha zao no mitohy angamba hivoaka ny kianja ihany ny hafaran'izy ity e! Fianarantsoa manaraka ihany koa an'ity lalao ity. Mibetroka ilazana hoe miara-mitainty ny Malagasy araka izay fahazoanay ny hafatra avy any an-tsaina. Lasa ny fanafihana. Malagasy tolotra ary ankavia ary aloha dia miakatra ny ry Metanera sy namany. Hazakazaka be, daka avy hatrany ankandrananana ny lohany tsisy manaraka. Aty amin'ny havanan'ny kianja aty ry Vavy Palais izany sa tsia? Centrage! Dia mivoaka ho corner. Daka Corner be an'iza? Metanira. Metanira sady any ankavia no aty ankavanana. Manao faux ailier. I Vavy Paulin rehefa nivoaka mila sasatra koa. Vavy Paulin no solon'ny Arnaud. Dia corner fanindiminy. Basket malagasy. Andakan'izany ay Lapoussin. Louis. Lo. Daka be. Fa ho any, fa ho any. Kavia tsy azony tsara extérieur gauche. Saingy tsy cadré. Tsiro ny daka iny saingy tsy tandrify ny tsatokazo. 7 metatra sy 32 centimetatra. Ny tsatokazo anankiroa. Ekara hoy Joël Kiasomba. Dakany Kiasomba. Dia coup franc ho an'ny Malagasy. Coup franc malagasy, touche. Touche. Manao une deux. Metaniry. Any aloha any. Tsisy Malagasy. Tsisy tamingana gasy aty aloha aty fa ny vodilarana Congolais no traotrao ao fanafiana Congolais. Dia ao amin'ny Mokoko Amale verina aty amin'ny vodilarana aty Ngoda Muzinge. Vadika amin'ny vodilarana ankavia. Christian Liaduo. Daka avy hatrany. Mitady ny nefa ry Metanira atao akanosika be zany a, mekani Metanira sy ny mandeha zany mikapy tsara. Coup franc. Coup franc antsika Malagasy. Rapace. Andakan'izany coup franc zany mamerina ao amin'ny vodarina voany ao amin'ny Bayer. Dia Dionisy Mbokani efa voaka, Ngita Malongo no mivoaka. Teo goal tsia voakaiky eo ihany an'ny zareo Congolais. Miakatra moramora Congo belge. Zanatany Belzika teo aloha. Ary Congolais reto Griffin 30 jona ny azy ny fetim-pirenena, antsika 26 jona. 4 andro taoriana antsika Malagasy, 1960 avokoa zany. Fanafihana Congolais. Mandray zany amin'ny tanana tsotra. Manao kosa amin'ny tany aingana. Ay Mathias. Antsika 26 jona, eny zalahy 30 jona. Zandritsika 4 andro ny fahaleovantena zareo Congolais reto. Tsara fantatra. Firesahana amiko zany. Fantatra momba ny Congo. Amin'ny filalaovana eto amintsika. Dia lasa ny fanafiana malagasy. Fanafiana malagasy. Fampitakaoro mandeha tsara mihitsy. Dia miakatra moramora. Larana fahina Marco, centrage. Tongotra Congolais mbola nanao tohana an'izany tao aloha. Aingana dia aingana ny Congolais manao valim-panafiana. Dia mamerina ary amin'ny vodilarana kavana ary amin'ny Edo Kasebe. Dia misy famoahana touche ho an'ny Malagasy. Touche ho an'ny Malagasy. Marco Liamaza manao touche zany. Aingana mihitsy. Azakazaka mihitsy amin'izany dia Arnaud. Arnaud. Misy akanosika be mandeha Arnaud centrage satria mbola i Arnaud iadivana ny baolina. Voaka touche ho an'ny Malagasy. Voaka touche ho an'ny Malagasy a. Sa any zareo Congolais. Any zareo Congolais. Any Congolais ny touche. Ya any Congolais ny touche ka. Minitra faha-63. Tsy touche lava be Congolais. Dia Malagasy no mahazo an'izany baolina izany dia mamerina aty centrage. Metali jerijery olona dia papasy ve zany. Tolotra aty ankavanana aty. Vavy Paulin. Tsia, Vavy Paulin efa mivoaka teo moa. Ary Metaliry. Dia voaka ho touche ho an'ny Malagasy. Griffin. Tsika zany aty amin'ny elatra havia aty no tena lalana, aty no tena ilalaovana, aty amin'ny Metanira aty.